Zao ary dia iangaviana mpanajana andray matoa Naivojaona Randriana antenaina solo tena mpiasa ao amin'ny ary Madagasikara andray fitenenana misaotra toko. Andriamatoa filohan'ny tetezamita. Andriamatoa Siramatoa isany manam-pahefana isa-tsokajiny. Ry mpiara-mombonantoka ajaina, ry mpiara-miasa rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy. Andray fitenenana eto anoloanareo aho ka manao ny azafady. Ko azafady aminareo ray aman-dreny, ry ravina tapon'ny loko. Azafady ihany koa aminareo zoky be toaray sy aminareo zandry maleo malasa, ary indrindra aminareo andriambavilanitra. Tonga ankehitriny ny fiaramanidina Airbus A340-300 an'ny compagnie Air Madagascar. Koa ny voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra no nanomezana izao fotoana lehibe izao ka natafavorentsika mianakavy eto, ary indrindra nanomezany atsika hery sy tanjaka ary fahasalamana izay voalohan-karena. Misaotra ny fitondram-panjakana ihany koa tamin'ny ezaka rehetra nataony, indrindra ny fanohanana ity orinasa Air Madagascar ity tamin'ny lafiny rehetra, izay nanao soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindra ka nahatongavana amin'izao dingana lehibe izao. Misaotra ihany koa ny mpitantana ny orinasa ary tsongaina manokana amin'izany Andriamatoa Tale Jeneraly, izay tsy nandry andro sy nandry alina fa niasa ary nikaondoandro aman'alina niaraka tao amin'ny mpiara-miasa aminy, tsy nitandro ao sasarana fa nijery hatrany izay ahasoa ty orinasa ity. Misaotra ihany koa ny mpiara-miombonantoka sy ny mpanjifa rehetra tsy ankanavaka izay nametraka ny fahatokisany ary nanohana hatrany ny Air Madagascar. Tsy adino koa ny misaotra ny rehetra mpiara-miasa sy ny vady aman-janaka, satria ty orinasa ity ny tonga amin'izao dingana izao dia tao dia tao tokoa isika rehetra. Misaotra antsika tsy nikely soroka fa nanao izay tratry ny saina sy ny aina. Niasa tsy nalala sasatra andro aman'alina ka nateo aza ny fahasahiranana nolalovana dia mbola mijoro ary tsy nitsanga menatra ny orinasa. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izao fotoana izao dia manamarika kion-dalana iray izay manambara sidina vaovao nouvelle envol ho an'ny orinasa. Koa andao ary ho asehontsika indray ny fitiavantsika sy ny fahavononantsika hanome tsara indrindra hanatrarana ny vina izay kinasa ho kompania bitatera nankafizina indrindra aty Afrika ary voalohany eto amin'ny faritra ranomasimbe andianina sy ny tanjona no kinendry ho fanohitra ny fampandrosoana any Madagasikara. Marihana manokana etona fa tsy tonga amin'izao dikana izao ny kompania raha tsy nisy ireo mpiara-miasa na ireo zoky misava lalana na ireo mbola am-perinasa ankehitriny izay nanao ny haintsy ho zavatra tao anatin'ny 20 taona no diavina izay. Mbola mitohy ny ezaka ankehitriny hahatrarana ireo fanampy napetraka, koa alao hery ny mpiasa, alao hery ny mpiara-miasa ajaina fa ny valala hono tsy azo raha tsy andehan'ity. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ity fiaramanidina ity dia anisan'ireo fitaovana entin'ny Air Madagascar hanomezana fahafaham-pon'ny mpanjifa sy hanatsarana ny tolotra sy ny leny tataky ny tsenam-barotra misy ankehitriny. Koa tokony omenay fa tsy handraraka ilombian-doha izahay ka hitandro mandrakariva tombotsoan'ny mpanjifa sy ny orinasa ary ny mpiara-miombonantoka. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.